Ok. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Gratuite. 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 Mais qu'est-ce qui est gratuite? L'installation de la fibre est gratuite jusqu'au 30 novembre. Et maintenant, abonnez-vous vite à la fibre Family ou à la fibre Home ou à la fibre Home Plus. Mirad et ses collègues de Telma vous feront plaisir à installer gratuitement votre fibre. Abonnement à partir de 149 000 TTC par mois. Telma, safidiko numéro 1 malagasy. Olde! Oi, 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 oi. Oi, vazivazy. Karakory? Do, do de? Andaiza? Ohatray. Atsy. Ah, za tsy misôma domy io, tsy tiako. Ah, atsy. Domidominao tsy voako. Za tsy magnano domy raha misy azafady a. Efa miandry ny ankizy andeo hilomano. Ah, izy io ma izy io natation. Ah. Anao teo boka karaha mipasoka domy. Ah, velivelesely didy raha ty. Spiady atsy. Ah, nare zalahy mahay raha. Adolcia? Za tsy andeha. Za misy problème araiky. Ilay tranonao le quatre étages Ambatomaro. Karakory izy io? Mbola misy place? Ya. Ha, tsisy manofa aby anie. Izy quatre étages io tsisy olo mipetraka. Ah, tsisy manofa, tsisy. Tsisy manofa. Ah, zao, azonlah. Nisy tao ah. Hmm? Fa 2 jours angambany le premier étage iny efa lasa. Hmm? Tao amin'ny deuxième étage koa nisy an. Herinandro mba elaela lasa. Tsisy. Misy matoto. Ah. Trano misy matoto zegny, zegny bôka hitanao à peu près ao 50 mètres ao misy vatolampy maventy be io. Ao fasana bôka izy io taloha. Zegny mahatonga olo miala ao. 2 jours, 3 jours miala. Ah, tsisy resaka matoto zany. Andrasa, andrasa, andrasa. Fa izy misy lakozia? Ery amin'ny coin ery, le any tokotany malalaka be de le ery amin'ny coin ery misy lakozia milahatra, misy trano kely anaky efatra ao vita amin'ny tôle ao de. Ambelany? Ah ya. Misy rano? Ah, misy rano. Misy jiro moa? Ah, misy jiro ka, misy jiro, ohay, sady mazaka na andefasanao dum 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 yo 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 yo. Eh. Eh! Misy kabone. Ah. Ke ino problème tsy pitran'olo amin'ny tranonao un mois? Tranonao le kabone le ery amin'ny sisin'ny tamboho le every farany fa le fa manomboka me simba le varavarana izy fa ho amboariko ihany io am. Zegny mahatonga olo io tsy mipetraka amin'ny tranonao. Tranonao quatre étages. Lakozia ary avelany. Ah, mandoto trano, mandoto trano azonao. Trano. Kabonenao ary amin'ny 20 mètres. Ah, iza kosa moa no tadiavinao hiara-honina amin'ny maloto e? Avy eo, ino? Miara-monina amin'ny maloto ve raha ao ny kabone e? Ah, i maloto io tsy raha mijanogna ao. Mikorisa mandeha mitio be igny. Zany e? Brrr, mandeha ambadika agny. Zany e? Anao fa nihinagna amin'ny restaurant maventy? Ke misy kabone ao sa tsisy? Misy. Karakory? Mantsigny? Ino ny hainao amin'ny restaurant? Fofon-tsakafo. Ya, ke mandeha zany le maloto. Tsy hainao, maloto mandeha agny mandeha ambadika agny tsy hita. Zay ma, anao tsy mila vola anao. 150 000 ariary hofan'ny tranonao io. Zay mahasimba le varavarana. Azonao? Magnino? Ah, satria ao zareo mandro de voan'ny rano le varavarana. Azonao? Ay, mbola ao koa zareo magnano douche. Ya. Eritreretinao olo marary kibo a, 1 heure du matin a, mandeha ary maizina be a, ary à 20 mètres a. Mieritrereta anao an. Za ma tady olo hafa za an, tady trano hafa. Zegny nanaovako rendez-vous aminao. Hoe mba tranonao mba namagna zany mba miaina mpanofa trano. Raha mila mpanofa trano anao an, ataova lakozia, ataova WC amizay olo tsy mitondra pot mandraina be andeha hanary kaka ary amin'ny WC. Finday cadeau! Araraoty! Mahazoa data maimaimpoana isam-bolana mandritry ny enim-bolana. Tsotra fotsiny, mividy Telma iFill Prime dia mahazo data isam-bolana be izao ianao. Vidiny 169 000 ariary monja. Tonga vaingana eny amin'ny Telma Shop. Telma, safidiko maitso malagasy. Hitanao teo, torak'e, natolotr'i Nirimage.